Bonjour daholo, bonjour Jessica. Bonjour Tsiky. Linda. Bonjour Phil Mampianina. Bonjour. Tonga tonga ity ilay fotoana fanomezantsika an, amin'ilay live vente promotion ato amin'ny Yas Madagascar dia sy ny baliky. Ie. Dia faly miarahaba anareo a, zay a, za Mikaela a, dia izy a Fifaliana, dia zay miaraka aminareo androany aloha zany. Bonjour Sabidy. Bonjour Anatsiky. Miandriandry kely tsika aloha dia rehefa misimisy olona dia manomboka. Manahoana Mampianina? Manahoana daholo? Bonjour. Tsisy feo ve? Tsisy feo? Tsy maheno ve? Mba teneno kely hoe raha maheno. Tapatapaka be. Manahoana Sandratra? Bonjour Sandratra. Victor. Bonjour Patricia. Tapatapaka be ve? Maheno? Ambany be le feo. Vetivety ary an. Vetivety aloha. Ça va? Ok. Teny mafimafy kely izay, maheno ve raha ohatr'izao? Ok. Misy feo maheno fa somary ambany. Ok. Bon, efa be dia be tsika dia ho atombontsika amin'izay. Ny produit téléphone ny anombohantsika anazy. Yas Madagascar dia manao fihenam-bidy be amin'izao amin'ny produit ZTE à partir ny 129 000 ariary izy io hatramin'ny 349 000 ariary. Dia marihana fa raha mividy tsika manomboka mividy 200, 240, 259 000 ariary azafady dia omenay téléphone anankiray dia mbola mahazo téléphone anankiray cadeau. Izay ilay zara cadeau nalefantsika tamin'ny publication hoe hanao live Facebook androany. Dia mibaliaka. Mibaliaka indray maheno tsika? Mibaliaka indray manao promotion be manao nanomboka tamin'ny volana février ity ilay izy dia ny baliaka ataontsika promotion dia ny Home 200X ohatran'izao ilay boîte Home 200X. En fait, io Home 200X io raha jerentsika dia misy lampe anankiefatra raha ohatra ka manana efitrano efatra izany nareo ao an-trano dia misy lampe efatra ohatr'izao ohatran'izao tsika hitantsika ve ohatran'izao dia raha ohatra ka misy hazavana anankitelo ilay izy izany hoe hazavana anankitelo afaka safidianina iny izao farany ambany dia iny ambony dia ito farany ambony izany hoe misy lampe anankiefatra ohatr'izao izany ilay izy dia miaraka amin'ny détecteur de mouvement détecteur de mouvement sady afaka atao jiro io ny afaka atao détecteur de mouvement dia misy boîte afaka hisargena téléphone boîte afaka hisargena téléphone sady na smartphone na téléphone tsotra dia mety daholo dia miaraka amin'ny fil zany ilay izy lava be mihitsy ny fil fil isaky ny efitrano raha ohatra ka ataonareo isaky ny efitrano ilay izy dia vidiny amin'izao promotion izao ilay izy raha ohatra ka ataontsika cash dia 579 000 ariary izy raha normal fa amin'izao izy lasa 529 000 ariary dia raha ohatra indray izy ataonareo tsikelikely dia mandoa 60 000 ariary nareo dia mitondra azy mody. Dia afaka herinandro nareo a mandoa 1700 ariary isan'andro. Fa raha teo aloha izy a dia mipetra-bola voalohany a 100 000 ariary, fa amin'izao zany izy a lasa 60 000 ariary. Ambambe feo koa. Averiko averiko kely ilay zavatra anteneniko teo a. Ambany be ilay feo dia tsy hainareo. Averiko kely ilay izy. Misy a promotion a ny Home 200X. Ny Home 200X a dia jiro a lavalava anankiefatra. Raha jerentsika ohatr'izao zao izy a dia ilay jiro lavalava anankiefatra ohatr'izao. Dia misy boîtier afaka hi-chargena téléphone a, dia panneau solaire 15 watts miaraka aminy. Dia misy a détecteur de mouvement. Ty Home 200X ty a raha ohatra ka vidinareo cash normal izy a dia 579 000 ariary. Fa amin'ity promotion ity mandra-patapitry ny volana février a dia lasa 529 000 ariary ny vidiny. Afaka alohanareo tsikelikely koa nefany a le Home 200X io. Afaka ataonareo a tsikelikely, izany hoe mandoa raha tokony ho izy izy a dia mandoa raha hetsy nareo a dia mitondra azy mody, dia afaka herinandro mandoa 1700. Fa amin'izao ilay izy a lasa mandoa 60 fotsiny nareo, dia toa dia afaka mitondra azy mody, dia afaka herinandro iny nareo a mandoa 1700 ariary ao anatin'ny herintaona. Coucou, coucou Etikiny. Ye, misy manontany ato hoe ary ny telefona hono. Eo azavaina aminareo ny momba an'ilay telefona, fa mialohan'izay aloha ny condition antsika amin'ny androany a manao confirmation a eto amin'ny commentaire, manao JP a dia miaraka amin'ilay produit alainareo, dia soit nareo a mandefa MP a dia mandefa ny contact sy ny lieu de livraison a, soit nareo a soit nareo a miantso direct. Efa misy numéro téléphone io amin'ny description io a dia afaka antsoinareo mivantana izy zao raha ohatra nareo a hanao commande. Natsaraintsika kely izy tamin'ity indray mitoraka ity, dia nataontsika karazany anankiroa ny fomba ahafahana mi-confirmer an'ilay achat zany. Home 200X fa rahoviana livré raha manao JP androany? Raha manao JP androany nareo amin'ilay 200X dia amin'ny herinandro nareo afaka livrena. Fa mila mandefa MP nareo hoe aiza ny toerana misy anareo dia omeko ny contact. Dia afaka miantso koa amin'ilay numéro amin'ny description. Momba ny FM Prime amin'izao a manao promotion zay a dia FM Prime aloha tsisy tsony azafady, tsisy tsony kay ny FM Prime, fa mahasolo azy a afaka proposeko nareo. Misy an'ity zao ZTE a Blade A35 Core izy ity a amin'ny vidiny 129 000 ariary, prix promotion be izy amin'izao. Dia ao anatiny ato a ny mombamomba azy a 2 giga de RAM izy a, 2000 milliampères a, dia 32 giga azafady ny stockage. Appareil photo a 2 mégapixels a, dia ny frontal 0,3 amin'ny vidiny 129 000 ariary. Marihana fa ny téléphone antsika promotion daholo a. Ankoatr'izay a raha mividy iray amin'ireto anankitelo tazan'ny sary reto tsika, présenteko tsirairay ilay izy a. ZTE A35 Blade 4G izy ity, dia A35 oui 4G ity a, dia amin'ny vidiny 259 000 ariary. Marihina fa raha mividy amin'ity nareo a dia omenay téléphone anankiray gratuit, izay ilay zara cadeau aminy a. Ity izy ity filine ataonay gratuit bojo miaraka aminazy. Ny vidin'le A35 259 000 ariary zay ny vidin'le A35. Ny garantie antsika misy foana, ny accessoire complet a miaraka amin'ny cache écran sy ny housse. Ankoatr'izay a misy an'ity a A75 ty koa. Ny A75 indray a amin'izao prix promotion zao a dia 299 000 ariary izy a au lieu de 349 000 ariary. Dia mbola omenay an'ity koa nareo a cadeau amin'ilay izy miaraka aminazy. Dia manaraka misy an'ity A75 5G ity. Ity amin'izao prix promotion izao dia afaka jifaina amin'ny vidiny 349 000 ariary au lieu de 490 489 000 ariary azafady. Dia omenay téléphone anankiray gratuit nareo. Ity izy ity raha ohatra ka mividy amin'ity. Toa tsy mandeha intsony ilay appli jeu Yas. Mbola mandeha ka. Raha manao commande izao a, e vetivety. Raha manao commande izao a, dia livré amin'ny herinandro. Fa mila mandefa confirmation fotsiny nareo a, soit en MP a, soit tonga dia miantso direct an'le numéro eo amin'ny description eo. Azo aloha tsikelikely. Le izy any aloha tsikelikely, afaka aloha tsikelikely daholo ny antsika amin'izao na téléphone na balika. Afaka manantona aminareo. Afaka manantona. Afaka manantona ka afaka manantona. Afaka aloha tsikelikely, ny promotion zany afaka aloha tsikelikely na ny balika na ny na ny téléphone. Fa fotsiny a, le momba an'le téléphone le mandoa tsikelikely a, tsy mahazo an'le téléphone filine gratuit. Paozin'le iza le hojerena i Rakotoniaina. RAM de firy giga le A75. Aiza izy teo? Ty. Ty le A75 a, Android 13 izy a, 5000 milliampères a, de 4 giga de RAM, 128 ny stockage-ny. Ty izy ty. Le manao solomaso tsy atao JT. Bonjour daholo. Coucou Michaela. Entano namana, entano namana hijery ny live-tsika. Livrenay gratuit le izy a. Ty, ty le A75 afaka tonga dia velomiko eto aminareo eto mihitsy. Mividy iray mahazo iray izy. Amin'ny vidiny 299 000 ariary izy amin'izao a, au lieu de 349 000 ariary. Efa miaraka amin'ny accessoire complet a. Sady afaka sachena amin'ity a le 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 balika. balika. Ie. Dia manomboka amin'ny ohatrinona le afaka aloha tsikelikely le téléphone. Ny téléphone afaka aloha tsikelikely daholo izy rehetra anankiefatra présenteko taminareo teo a. 6 à 12 mois à 24 mois ny ny faharetan'le fandoavana azy tsikelikely. Dia ny condition an'le mandoa tsikelikely amin'ilay téléphone a, mila manana carte SIM Yas nareo a, mihoatra ny iray volana, tsy manana mibalika en cours a, na MVola avance. Dia afaka misitraka anazy. Dossier ilaina indray raha momba an'izay dia karapanondro a sy certificat de résidence latsaky ny 3 volana. Firy giga ki dia firy RAM. Le izy, le A75 ve? Prix an'le izy any antaniny Anthony le balika sa le téléphone? Petrabola voalohany A75. Petrabola voalohany amin'le A75 raha ohatra izy ka 6 mois no anaovana le paiement a, dia 7500 ariary, 75 000 ariary ny premier paiement. Ny petrabola voaloha raha efaina mandritra ny 12 volana indray izy dia 2400 ariary a, ary raha efaina mandritra ny 24 volana dia 1200 ariary. Marihina fa rehefa manao ny petrabola voalohany io nareo a, dia mahazo notification, izany hoe mahazo message. Dia après un mois mihitsy indray izay vao manao an'le fahefana azy tsikelikely. Na ataonareo isan'andro, isan-kerinandro, isaky ny 2 jours, malalaka be mode de paiement. Ye, dispo partout le izy a, Yas Store rehetra. Raha ohatra fotsiny anatina Yas Store a, dia aza adino ny karapanondro satria ny antsika misy garantie a, dia mbola omenay puce gratuit koa nareo, surtout raha ohatra nareo mividy amin'le mividy iray maka amin'le mividy iray mahazo iray a, dia omenay puce anankiroa a, misitraka bonus na internet nareo a ao anatiny ao. Tohizako kely amin'ny balika ilay izy a. Ok. Misy koa produit vokatra amin'ny balika, misy an'ity baume ity ilay izy, afaka hoentina mandehandeha dia afaka mihodinkodina ohatr'izao, afaka ahantona ilay izy. Ity baume ity a, sady misy radio a, no misy hazavana telo ohatran'ilay teo koa. Dia vidin'izy ity a, raha ohatra ka cash izy a, dia 199 000 ariary. Fa raha ohatra izy ka ataonareo tsikelikely a, dia mandoa 600 ariary nareo a isan'andro mba avy ny herintaona dia lasanareo tanteraka ilay vokatra. Mandoa 25 000 ariary aloha nareo dia azonareo ity ity boom ity. Misy radio ity a, marihako fa misy radio azo ahodikodina dia afaka hoentina mandehandeha n'aiza n'aiza, misy support miaraka aminy. Dia raha ohatra ka alohanareo tsikelikely izy dia mandoa 25 000 ariary nareo a, dia mitondra azy mody. Afaka herinandro nareo a, mandoa ilay 600 isan'andro ao anatin'ny herintaona. Afaka aloha tsikelikely ilay izy, afaka ataonareo isan'andro, afaka ataonareo isam-bolana, afaka ataonareo isan-kerinandro ilay paiement. Misy koa ny vokatra pro. Ity indray izy a, kity jiro fotsiny. Ilay teo izy misy radio, ity jiro tsotra. Misy panneau, panneau 2,7 watts a, miaraka aminy, miaraka amin'ilay boom teo koa misy a, 2,7 watts. Dia ny vidin'izy ity indray a, 159 000 ariary. Afaka alohanareo tsikelikely koa izy ity a, mandoa 500 ariary isan'andro nareo a. Dia ao anatin'ny herintaona nandoavanareo azy izay. Mitondra 15 000 ariary aloha nareo a. Dia iny 15 000 ariary iny dia efa afaka hitondranareo an'ity kit ity miaraka amin'ilay mpanohana. Dia avy eo nareo a, mitondra azy mody a, dia 500 ariary a isan'andro ao anatin'ny herintaona. Dia misy a ny le ngeza zao a, dia misy ny télé. Io aorianako io izy a, télé a 32 pouces io. Afaka mandeha décodeur io a, afaka mandeha flash, flash zao io andefatsana anazy io a, dia afaka mandeha tsotra amin'ny antenne tsotra koa. Dia io télé 32 pouces io a, Home 500X ny anarany. Io a miaraka amin'ny lampe anankiefatra ohatr'izao. Lampe lavalava anankiefatra dia boîtier ngeza be anankiray. Afaka hi-charger-nareo téléphone ireo ilay izy rehefa mahazo cadeau nareo ohatr'izao. Dia miaraka amin'ny détecteur de mouvement ihany koa izy ity, miaraka amin'ny détecteur de mouvement. Ny vidin'io Home 500X io a, raha ataonareo tsikelikely izy dia mandoa 2 hetsy nareo zao, dia mitondra azy mody. Dia afaka ravina nareo a, mandoa 4000 ariary fotsiny, dia isan'andro isan'andro nareo ao anatin'ny herintaona dia azonareo tanteraka ilay vokatra. Sady misy hazavana ao an-trano a, misy détecteur de mouvement a, misy sécurité a, no afaka mijery télé nareo a, no afaka mi-charge téléphone. Inona ny andrasanareo? Tongava fa afaka mandefa MP nareo raha ohatra ka liana amin'ilay vokatra Home 500X. Ye, tohizako kely ary amin'ilay momba ilay téléphone, valiko tsikelikely ilay fanontaniantsika ato a. Misy double sim ve? Double sim daholo ny pack Yas rehetra. Raha isam-bolana no aloha le 6 mois dia ohatrinona? Afaka mba préciser-na kely ve le amin'ny fanjanirina azafady hoe le izy amin'le pack le ho alaina atao paiement 6 mois? Eny tompoko, afaka tonga dia hoentina mody le izy Rija. Vao mahavita premier paiement dia afaka tonga dia hoentina mody. Le A 75 a, le mivelomiko teo. Ty sy ty a. Asehoko kely ny fakantsariny a. Vetivetiky aloha fa tena vao miveloma ohatr'izao ilay izy. Ohatr'izao ny avoakany e. Mahita ny fifaliana io. Coucou. Io izy io a. 4G a tsy faitsika amin'ny vidiny 299 000 ariary monja. Dia mbola omenay telefona anankiray nareo a maimaim-poana miaraka aminy a, omenay carte SIM anankiroa a, équipement complet a, dia mbola omenay forfait internet koa miaraka aminazy, bonus cadeau ao anatiny ao. Raha ohatra Misy garantie. Oui, misy garantie Garantie daholo. Daholo ny entana rehetrarehetra raha mibaliaka zao izy dia 2 ans. Ho antsika izay mifankatia, aza adino fa misy ny promotion 200x aloha ao an-tokantranontsika zany, efa omakomantsika ny ao an-tokantrano dia efa tonga dia efa misy hevitra efatry nareo dia misy a an'ity. Ny prix an'ity a 299 000 ariary le 4G au lieu de 349 000 ariary izy a, dia natao 299 000 ariary amin'izao promotion Saint-Valentin zao. Dia zao a enjikenjeo a fa jusqu'à épuisement de stock ihany no misitraka an'ity, fa rehefa lany ny stock a dia tsy mahazo an'ilay telefona iray maimaim-poana miaraka aminy intsony. Ie, misy daholo ny Astor, Behoririka misy a, 67 hectares misy. Atao momba ny jiro tsy miaraka. Ho an'ilay jiro a, misy an'ilay promotion homme 200x, manana choix nareo a, na ataonareo tsikelikely izy a, na ataonareo a to de cash a, tolobotra. Raha ataonareo tolobotra izy a, dia amin'izao promotion zao ny vidiny a lasa 529 000 ariary. Raha ohatra ka teo aloha izy nefa 579 000 ariary, zao izy lasa nisy réduction na 50 000 ariary be zao. Dia raha ataonareo tsikelikely indray izy a, dia mitondra 60 000 ariary fotsiny nareo a, dia mitondra azy mody, dia afaka herinandro nareo mandoa 1700 ariary ao anatin'ny herintaona. Izy io a tsy afaka atao hoe tsy voatery ataonareo isan'andro, afaka ataonareo isan-kerinandro, afaka ataonareo isam-bolana, afaka ataonareo a isaky ny izay anananareo vola, fa ny tanjonay a dia ny ananantsika jiro a mibaliaka isan-tokantrano. Momba le A75 misy liana be ato le fandoavana tsikelikely mandritra 12 volana. Oui, vao mandoa an'le 420 nareo a dia tonga dia hoentina ny telefona, dia afaka 1 volana indray a ny paiement manaraka. Zany hoe efa tsy manakana raha ohatra ka hoe te andoa azy meloha, mety foana vao meme afaka meloha ny trosa. Le 299 ve mazaka jeu? Eny tompoko, mazaka jeu le 299 000 ariary. 4G ny réseau any a, raha le A75 4G izy a, dia 5000 milliampères a, Android 13 a, 4 giga de RAM a, 128 ny giga ny stockage. Raha ohatra tsika ka te hisitraka azy a, dia aza adino ny JP eto amin'ny commentaire a, plus confirmation a any amin'ny MP momba ny lieu de livraison a sy ny contact, na miantso direct amin'ny amin'ny commentaire io efa ny-épinglenay io le contact, afaka antsoina direct izy raha hoe hanao commande zao. Ny eny amin'ny faritra, mafisy fotsiny ny eny amin'ny faritra, afaka manao JP ihany nareo a, dia alefany fa misy rehetrarehetra eraky Madagasikara, misy na ny Astor na ny ankizy mibaliaka, dia afaka mandalo eny amin'ny faritra manao JP fotsiny nareo araka ny tenin'i Mikaela teo a, dia raisinay ny contact anareo a, dia andalovana ihany. Le 5G, oui, mbola misy tsara mihitsy. Tonga dia alefaso ny confirmation amin'ny appel na ao amin'ny MP le hividy an'le 5G. Ho an'le télé a, ho an'le télé, télé 32 pouces a, miaraka amin'ny jiro lavalava anankiefatra, ohatran'izao le izy a, ohatran'izao a, dia boîte afaka chargena téléphone ohatran'ity. Dia izy io a misy a détecteur de mouvement miaraka aminy a, 200 000 ariary no entinareo a, dia mitondra azy mody nareo. Dia avy eo a, raha afaka 1 volana mandoa 4000 ariary nareo a ao anatin'ny herintaona. Regarde. Coucou, coucou daholo nareo. Misy ordi ve? Tsisy ordi aloha hatreto fa mbola ho avy ny ordi. Inona ilay phone ZTE? Ie, afaka aloha tsikelikely ilay izy dia afaka mandefa any amin'ny faritra izay. Misy toerana, misy mivarotra balika sy misy mivarotra IAS, misy mivarotra téléphone eraky Madagasikara. Manontany Nini Malala hoe tsy maintsy puce IAS ve no afaka ampidirina ao aminy? Ny puce, ny pack-tsika rehetra sy main tsy maintsy IAS daholo. Na le mividy iray mahazo iray tsy maintsy IAS daholo. Ny sim 1. Fa ny sim 2 izy mandeha tout opérateur. Raha aloha tsikelikely dia ohatrinona no aloha? Le izy akia, aiza akia? Raha aloha tsikelikely le téléphone ve zany sa le basique? Afaka tazavaina tsara ve le télé? Ho an'le télé a, 32 pouces io télé io, 32 pouces io, sady mandeha décodeur io, afaka mandeha décodeur io a, afaka mandeha amin'ny antenne tsotra. Misy a lampe anankiefatra miaraka aminy, lampe anankiefatra ohatran'izao, lavalava anankiefatra, dia misy hazavana telo karazany le lampe anankitelo. Dia misy a boîtier miaraka aminazy a, boîtier ohatran'ity, ohatran'ity. Dia ity boîtier ity mitondra le, mitondra le télé a sy le, sy le jiro. Dia io a miaraka amin'ny détecteur de mouvement a sy panneau 50 watts a, dia 200 000 ariary no entinareo a, dia alohanareo, dia mitondra azy mody. Ireo rehetra rehetra ireo mitondra ireo mody a, dia avy eo a afaka iray volana mandoa 4000 ariary a ao anatin'ny herintaona. Mazava aminareo sa misy tsy azo? Raha misy mila fanazavana fanampiny a, afaka miantso an'ilay numéro eo a, na mandefa MP direct nareo, dia atoronareo atorona anareo ny fomba fampiasana anazy na mamaly ny fanontanianareo izay. Misy manontany, misy Coucou, manontany, misy manontany hoe le izy avy le mividy iray mahazo iray. Reto izy reto. Reto a mividy iray mahazo iray daholo. Tena tsara. Tsara le izy. A35 a, A75 4G a, A75 5G. Mividy iray mahazo iray daholo izy reto. Le jiro miaraka amin'ny télé a, anankiefatra. Anankiefatra miaraka amin'ny détecteur de mouvement, sady afaka atao jiro konkoa le détecteur de mouvement. Izany hoe afaka ataontsika dimy izany ny afaka ilazana anazy. Misy 5G ve ZTE? Mbola misy 5G ve ZTE? Eny tompoko, mbola misy ka. Tonga dia rehefa son confirmation amin'ny MP na tonga dia miantso direct amin'io 034 00 325 14 io a, 14 azafady. Manao confirmation an'ny contact sy ny lieu de livraison. Ta fantatra misimisy an'ilay jiro mibaliky nareo. Le jiro mibaliky aloha zany misy an'ilay promotion be mihitsiny. Le promotion be a dia le homme 200X. Ohatran'izao le angezan'ilay boîte a. Dia izy io a misy lampe anankiefatra ohatran'ilay amin'ny télé ihany, fa lampe anankiefatra miaraka amin'ny boîte afaka isargena téléphone, panneau 15 watts a, ary détecteur de mouvement afaka atao jiro ihany koa. Izy ity a raha ohatra ka 579 000 ariary izy teo aloha, dia lasa 529 000 ariary izy amin'izao. Zao promotion zao, izany hoe mihena 50 000 ariary be zao a ny vidiny. Raha ohatra izy ka ataonareo tsikelikely dia mandoa nareo a 60 000 ariary dia mitondra an'ity mody. Afaka herinandro nareo mandoa 1700 ariary ao anatin'ny herintaona. Io zany a ho antsika raha manana olana amin'ny herinaratra dia afaka ampiasaintsika tsara mihitsy a ty homme 200X ty. Misy ihany koa le télé ohatran'izao io télé io ariny io dia mitovy amin'ilay teo ihany a. Ny télé indray izy a jiro efatra ihany koa a, jiro anankiefatra miaraka amin'ny boîtier somary ngezangeza kokoa, afaka isargena téléphone daholo aloha izany ny jiro mibaliaka rehetrarehetra. Dia miaraka amin'ny détecteur de mouvement izy io a mandoa 200 nareo dia mitondra azy mody. Afaka iray volana nareo vao mandoa 4000 ariary ampavy ny herintaona. Tantara kely indray raha momba an'le A35 fa misy manontany ao. Ny vidin'ny A35 259 000 ariary. A35 Blade ny anarany. Ty izy ty e, ty vao nivelomiko teo ty indray. Trasa aloha fa tena vao nivelomintsika mihitsy. Coucou. Vetivety fa ho asehoko anareo ny qualité any a. Afaka chargena téléphone ny boîte ny boîte any amin'ny balika rehetrarehetra. Ty le izy ty, ty le A35, ohatr'izao izy e. 299 000 ariary ny sarany a. Android 13 izy a. Ay, azafady. 259 mifamadika, azafady. 259 000 ariary izy a. 5000 milliampères a. 64 giga ny stockage-ny a. De 6 giga de RAM izy. 2 mégapixels ny frontal de 5 ny dorsal. Ty izy ty. 259 000 ariary. Mividy iray mahazo iray koa ito a. Fa tsy le A75 ihany. Avero kely momba le téléphone raha mividy nareo a A35 a A75 4G a A75 5G de mahazo téléphone anankiray a gratuit filine ny anarany. Izy ty omenanareo maimaim-poana au lieu de vidina amin'ny sarany 9700 ariary. Ty izy ty e. Ty le A35. Ohatr'izao. Tsy miramirama mihitsy. Hiazaka zao fa efa tena be dia be ny appel mandeha ao ambadika ao a. Jusqu'à épuisement de stock ihany manko mahazo an'ity. De ho an'le mandoa tsikelikely a, tsy afaka misitraka an'le mividy iray mahazo iray le mandoa tsikelikely. Le A35 a 259 000 ariary. Raha ohatra indray izy ka le A75 a de 299 000 ariary. Ty izy ty, ty indray le A75. Mividy iray mahazo iray a manomboka amin'ny 259 000 ariary. Ty le 259 000 ariary a. Raha mividy an'ity nareo a de mahazo anankiray amin'ity. Raha ohatra koa nareo ka mividy amin'le 299 000 ariary a, ty izy ty. De mbola omenay téléphone anankiray cadeau ko cadeau miaraka aminy. Raha ohatra koa ka mividy amin'le A75 ty izy ty a, vao mivelomiko ty a, mbola ho paramétrena kely a, de mbola omena an'ity gratuit koa. Ny vidin'le A75 indray a de 349 000 ariary izy a au lieu de 489 000 ariary. Aiza nareo ny ahita ohatr'izany? Mamaly kely fanontaniana nokalina le jiro a, raha le promotion izy a de ity M200 XT izy a, raha 579 teo aloha de lasa 529 000 ariary izy amin'izao. Jiro a anankiefatra izy io, jiro lavalava efatra ohatry ity a, miaraka amin'ny boîte afaka isargena téléphone, panneau a 15 watt ary a détecteur de mouvement afaka atao jiro ihany koa. Izy io afaka aloha tsikelikely a, de raha andoa tsikelikely anazy nareo de mandoa 60 ariary amin'ity volana ity. De mitondra azy mody afaka herinandro nareo a mandoa an'le 1700 ariary ao anatin'ny herintaona. Le 75. Tsy mahita etsy a. D'accord, tsy mahita. I Mathieu Jean a, tonga de alefaso ny confirmation amin'ny MP a, na tonga de miantso direct an'io numéro eo ambany io azafady indrindra. Avero kely le numéro a 034 00 a 325 14. Somary insiste eo kely fotsiny fa somary misimisy le appel ao manko. Lina amin'le A75 tonga de alefaso ary ny commande e. To de manaova JP na MP direct de miteny mombamomba anao ianao a, de contact. Aza adino ny lieu de livraison. Ty le A75 ty. Tsy aza adino koa manao JP mibaliky a. 299 000 ariary a, mividy iray a, omena anankiray. Ny ato amin'ny izay mividy ato amin'ny live aloha a, dia sûrement a mbola mahazo amin'le téléphone gratuit daholo. Efa nomanomananay stock nareo. Petrabola le ZTE 75. Le ZTE A75 5G. Misy karazany le izy, 6 mois, 12 mois, 24 mois. Raha ohatra ka manao amin'le 6 mois dia mandoa 9 alina ariary ny petrabola voalohany. Raha manao amin'le 12 volana nareo a, dia 4 800, ary raha miditra amin'le fandoavana tsikelikely mandritry ny 2 taona dia 2 700 ariary. Marina fa vao mahavita petrabola voaloha dia hoentinareo ny telefona, testetsika tsara, dia après un mois indray zay vao manao paiement. Fa raha te handoa mialoha nareo, tsy problème mihitsy, vao memety be. Izy nanontany kely tamin'le télé, 200 000 ariary ny alohanareo. Tsy télé fotsiny azonareo amin'le télé a, fa télé 32 pouces a, miaraka amin'ny jiro a lavalava efatra, dia détecteur de mouvement a, boîtier afaka isargena téléphone, dia panneau 50 watt. Raha ohatra ka mividy an'io Home 500 X ny anaran'izy io, raha vidy an'io nareo a, dia mandoa 200 ariary fotsiny androany, dia afaka ray volana nareo a mandoa a 4000 ariary a isan'andro ao anatin'ny herintaona. Misy le télé, misy afaka manao JP nareo a zao, dia toa dia miteny mombamomba anareo, dia afaka manao livraison zahay, gratuit livraison, na any faritra na eto Antananarivo, gratuit foana livraison. Any Espérancia, tonga dia alefaso ny confirmation amin'ny MP ary na tonga dia miantso direct ny laharana 034 00 325 14. Aa, tsy 4000 ariary par mois fa 4000 ariary isan'andro a, ao anatin'ny ray taona aloha amin'le télé. Afaka atao hoe 120 000 ariary par mois zany izy raha ohatra ka calculentsika, raha ohatra isam-bolana. Tonga dia alefaso ny confirmation, Dominique. Dominique, le 299 000 ariary a, A 75 4G, le 299 000 ariary A 75 4G, azafady. Misy Tamatavy, misy eraky Madagasikara, na le telefona na ilay mibaliky. Fa alefaso ny confirmation a. Alefaso ny. Dia antsonay nareo. Aza adino mandefa MP a, dia ataonareo ao ny contact anareo raha lianareo a, na amin'le promotion, na la amin'le télé, na amin'le boom, na amin'le pro a, na amin'le téléphone. Asta, tonga dia alefaso ny confirmation. A 75 a, 299 000 ariary. Oui, mety raha ohatra ka hoe mandefa ao amin'ny Eva, afaka mandefa ao amin'ny MP hoe JP a, ZTE A75 5G a, dia alefaso ny contact sy ny lieu de livraison. Afaka miantso an'io laharana eo ambany io koa tsika, 034 00 a 325 14 a, raha tonga dia hanao confirmation par appel. Le prix ale télé a, raha mandoa 200 nareo androany a, dia afaka ray volana nareo vao mandoa 4000 ariary pahavy ny herintaona. Raha manao JP nareo zao a, dia livrenay amin'ny herinandro a ilay télé anareo miaraka amin'ny jiro anankiefatra, détecteur de mouvement ray a, panneau solaire 50 watt, dia miaraka amin'ny boîte amin'ny kisargena téléphone. Fa sorato ao anaty MP ny contact anareo, antoerana misy anareo a, ie, gratuit a livraison. JP to dia alefaso ao anaty MP a mombamomba anareo a, dia ho anareo rehetrarehetra izay nanao JP dia toa dia antsonay nareo a, hiconfirmena le rendez-vous anaovana le livraison. Mividin'le A75 a, tena liana be tsika. Raha le 4G izy a, dia 299 000 ariary a, raha le 5G dia 349 000 ariary. Bonjour, bonjour Clarisse. Miarahaba ny voatafiditra. Raha misy fanontaniana dia eto araraoty. Ny total indray mandeha amin'ilay télé dia ohatrinona? Raha ohatra nareo tena tonga dia mividy an'ilay télé Home 200X, Home 500X cash dia 2 millions 099 mille ariary izy. Raha tonga dia cash, fa raha tsikelikely izy dia mandoa 200 nareo dia afaka iray volana nareo mandoa 4000. Le ventilateur solaire zao efa lany. Efa Afaka tsisy miseho intsony. le télé io ito arinana ito le télé. Io télé, Tsy io le lavitra. télé, Io le io. izy io e. Io. Io zao izy mandeha flash izy io. Afaka mandeha décodeur io afaka mandeha antenne tsotra. Téléphone, azafady, fa taraiky. Le téléphone asehoko eto ary e. Ito misy ZTE A35 core ty. Ity tsy fiaina amin'ny vidiny 129 mille ariary ny sarany. Tantaraiko ny momba azy 2000 milliampères izy 2 giga de RAM 32 giga ny stockage-ny. 2 mégapixels ny appareil photo ny dorsal dia 0,3 ny frontal. Raha ohatra indray ka miditra manomboka amin'ity tantaraiko manaraka ity dia mividy ray mahazo ray. Manomboka amin'ity antsika A35 Blade 4G izy ity amin'ny vidiny 259 mille ariary. Ny mombamomba azy 5000 milliampères izy 64 giga ny stockage-ny 6 giga de RAM izy 8 mégapixels ny qualité en sary dia 5 ny frontal 4G ny réseau any 259 mille ariary. Raha mividy amin'ity nareo dia omenay téléphone anankiray gratuit. Ty izy ity filinina raha toa ka amin'ny vidiny 79 mille ariary izy ity dia omenay anareo gratuit amin'izao zara cadeau zao. Manaraka misy ny A30 A75 azafady 4G. Raha maka amin'ilay A75 4G indray tsika dia jifaina amin'ny vidiny 299 mille ariary izy. Ohatr'izao izy Android 13 5000 milliampères efa misy empreinte digitale Face ID moa zany tsy lazaina intsony dia 4 giga de RAM ary 128 ny stockage-ny. Manarak'izay 50 mégapixels azafady ny qualité an'ny sariny dia 5 mégapixels ny selfie-any. Raha miditra amin'ilay 5G ty ty indray 5G ZTE Blade A75 ihany izy fa 5G indray 349 mille ariary izy au lieu de 489 mille ariary dia 5000 milliampères 128 giga 8 giga de RAM 50 mégapixels ny dorsal-ny dia 8 mégapixels ny frontal-ny. Mividy ray mahazo ray koa izy ity. Izany hoe manomboka amin'le A35 zany isika no misitraka an'le téléphone filine gratuit. Dia fanamarihana kely bonus moa zany fa tsy fanamarihana, omenay puce gratuit anankiroa nareo efa misy forfait internet ao anatiny cadeau le izy zara cadeau koa miaraka amin'ity téléphone cadeau ty. Dia aza adino ny confirmation averinay foana ao amin'ny MP na miantso mivantana ny laharana 034 00 325 14. Tonga dia alefanareo ao ny produit alainareo miaraka amin'ny contact et lieu de livraison amin'ny herinandro izay manao livraison. Le prix reo mandra-patapitra faravolana zao ny amin'ny baliky. Dia ho an'izay liana naka télé teo alefasy ny MP dia soraty ao ny contact sy ny lieu ilivrena anazy. Dia Dia gratuit. Dia gratuit ny livraison. Le télé ho an'izay mbola hoe nila fanazavana fanampiny ho an'le télé, io le télé io 32 pouces io. 32 pouces io télé io miaraka amin'ny accessoire. Ny accessoire-ny dia jiro anankiefatra. Jiro anankiefatra lavalava ohatran'izao. Ohatran'izao, ohatran'izao. Anankiefatra le jiro dia miaraka amin'ny détecteur de mouvement anankiray. Ohatry ity le détecteur de mouvement. Afaka atao jiro koa le détecteur de mouvement. Dia misy Boîtier afaka i-chargena téléphone ty, sady na téléphone tsotra na smartphone dia afaka i-chargena téléphone ity boîtier na 500X ity. Dia izy io a, raha ohatra ka te hanjifa an'ireo a rehetrarehetra ireo nareo, zany hoe misy jiro ao an-trano zany a, misy détecteur de mouvement ny afaka i-chargena téléphone no hijery télé nareo, dia 200 000 ariary a no alohanareo. Afaka ray volanareo a vao mandoa 4000 ariary ao anatin'ny herintaona. Tsy maintsy manana compte MVola ve rehefa miditra petrabola tsikelikely tsika? Dia tsy maintsy mila manana compte MVola ahafahana mandoa an'le ahafahana le mandoa trosa. Trosa. Efa Efaina. Raha mila fanazavana misimisy kokoa, alefaso ny MP hoe inona no fanazavana misimisy angatahanareo. Na miantso. Na miantso. J'ai téléphone. Le téléphone faefatra, le téléphone faefatra 5G le présenteko teo a, tonga dia alefaso ny confirmation amin'ny MP a, na miantso mivantana amin'io laharana 034 00 325 14. Afaka mandefa MP raha liana na misy fanazavana tianareo anontaniana par rapport amin'ny zavatra tenenina eto. Le MP misy mamaly fa somary milahatra kely izy ao a, fa afaka miantso mivantana koa raha tianareo ho sûr le izy zany hoe misy mamaly eo ny anareo. MP azafady indrindra, misy mamaly ny MP anareo a. Ohatrina moa le A75? A75 a, 299 000 ariary. MP azafady indrindra. A75 ohatrina nareo? Afaka aloha tsikelikely daholo a, na le téléphone io a, na le jiro mibaliky. MP raha mila fanazavana. Ie, afaka mandefa MP nareo a, raha mila fanazavana télé, fanazavana fanampiny. Ho an'le télé a, Home 500X ny anarany a, télé 32 pouces io a, miaraka amin'ny jiro anankiefatra, boîtier afaka i-chargena téléphone a, dia détecteur de mouvement anankiray. 200 000 ariary ny alohanareo, dia afaka ray volanareo a mandoa 4000 ariary a isam-bolana ao anatin'ny herintaona. Afaka un mois vao mandoa. Ie, afaka un mois vao mandoa le 4000 ariary, sady mahazo jiro nareo a, no mahazo télé, no mahazo détecteur de mouvement ary panneau. Ato misy Ah, afaka ray volana fa tsy afaka une semaine. Misy mi-insiste be ato hoe any amin'ny store koa ve? Ie, any amin'ny store misy a, fa tsy alohanareo tonga dia mandefa confirmation hoe délivrenay fotsiny. To dia alefasy ny MP fa vonona izay a anao livraison anareo gratuit. Raha ohatra nareo ka manao confirmation mandrapa pendant an'ity live tsika ty a, dia livrenay gratuit le izy, zany hoe hatramin'ny 2. Afaka seho hoe le A75? A75. Ty le A75. Ty le A75. Ohatr'izao ny paoziny ao ary. Ty le A75 a. Ok Cynthia, tonga dia alefaso ny confirmation amin'ny MP a, contact a, lieu de livraison azadino a, na tonga dia miantso direct an'io a laharana eo ambany eo io. Afaka andefasanareo message koa io numéro eo ambany eo io raha ohatra ka en ligne foana izy ao, afaka andefasana message pour confirmation. Tsisy tsony, efa lany ventilateur, fa mbola misy le télé raha ohatra ka hividy télé. Aloha. Misy panneau ve? Ie, misy misy panneau solaire 50 watt le izy, afaka aseho anareo hoe ohatran'ity le panneau, ohatr'izany angeza le panneau a an'le télé. Ito le télé a, dia ty a le panneau a 50 watt. Misy tsy mahazo kely ngamba le hoe 299 000 ariary. Le 299 000 ariary resahana eto a, tonga dia paiement indray mandeha, zany hoe raha tonga dia vidinareo indray mandeha izy a, dia 299 000 ariary. Fa misy a safidy a, raha ohatra ka te andoa tsikelikely koa. Misy mibalika tsy misy télé? Ie, le mibalika tsy misy télé, le promotion, le Home 200X izy, jiro a anankiefatra lavalava koa izy a, dia miaraka amin'ny boîtier a, dia panneau solaire 15 watt a, dia détecteur de mouvement. Izy io izy a, io promotion anay raha ohatra ka 579 mille ariary ny vidiny teo aloha, lasa 529 mille ariary izy amin'izao. Ary raha ataonareo tsikelikely izy, raha 100 mille ariary ny petrabola voalohany, dia lasa 60 mille ariary ny petrabola voalohany amin'ilay 200X amin'izao, dia 1700 ariary isan'andro ao anatin'ny herintaona. Afaka herinandro nareo mandoa anazy. Rehefa voalohanareo ilay 60 mille ariary dia mitondra an'ity mody nareo. Mitondra an'ity mody nareo a, dia afaka ray herinandro nareo mandoa an'ilay 1700. Ty le A75 4G le nanontany teo, io le qualité an'le sary, le hoe afaka jerena ve le qualité any. Io e. Tsy takely le message teo. Ie, misy panneau solaire daholo a, ny jiro mibaliky. Le A75 5G aloha tsikelikely le teo ambony teo. Ny livraison gratuit, livraison na ho an'le téléphone na ho an'le jiro mibaliky. Fa mila atao pendant an'le live a, mandritry ny live nanaovana le confirmation am'le livraison gratuit a, dia le A75 5G a, momba le fandoavana azy tsikelikely. Raha 6 mois izy a, dia 90 mille ariary mipetrabola voaloha, raha le 12 volana izy dia 48 mille ariary, 8400 ariary a, ary raha le mandritry ny 2 taona izy dia 7200 ariary. Zay le fandoavana azy tsikelikely. Ny condition a, mila manana SIM hiasa mihoatry ny 1 volana, tsy manana MVola avance na mibaliaka en cours, dia afaka misitraka momba le téléphone aloha tsikelikely. JP A75 4G tonga dia alefa son confirmation ary MP a, na message amin'io contact eo ambany io na appel. Raha ohatra ka tena satria tsy na milahatra kely le appel ao a, dia afaka mandefa MP nareo, dia valiana eo le MP anareo. Le fanazavana tianareo fantatra. Le appel tsy 800 no antsoina, tsy 800 fa io 034 00 325 14 io no antsoina raha ohatra ka hoe appel. Afaka andefasana SMS izy a, JP plus an'le produit alaina miaraka amin'ny contact et lieu de livraison na any amin'ny MP koa. C'est passé commande eto ihany a no livraison gratuit. Dia tany ho namana, sao dia misy namana te hisitraka, mety mbola tsy nahazo cadeau Saint Valentin ny olo-tiany a, omentsika an'ilay ray mahazo ray izy. Coucou, coucou, c'est vos tafiditra. Ataovy SMS le le izy raha ohatra ka hoe somary mbola tsy mandray kely le ao, raha hoe mbola occupé. Afaka atao SMS koa. Aza adino fotsiny no miteny hoe ty le produit alaina, sao dia sanatria mifangaro. Amafisy kely a le promotion balika amin'izao. Ny promotion balika dia le Home 200X, ty le boîte-ny, ty izy ty. Ohatran'io mihitsy ny ao anatiny ao a, misy a jiro anankiefatra, boîte afaka chargena téléphone, panneau solaire 15 watts ary a détecteur de mouvement. Afaka atao jiro ihany koa le détecteur de mouvement. Raha 579 mille ariary ny vidiny teo aloha, dia amin'ity volana février ty izy a, dia ataonay a 529 mille ariary, izany hoe nihena 50 mille ariary be izao zany ilay izy a, ho anareo a izay te hanjifa ilay vokatra mibalika mandritra an'ity volana febroary ity. Dia izy io afaka aloha tsikelikely koa, raha ataonareo tsikelikely izao izy a, dia mandoa 60 mille ariary nareo dia mitondra azy mody, dia afaka herinandro nareo a mandoa 1700 ariary ao anatin'ny herintaona, dia azonareo tanteraka izy rehefa tapitra izay herintaona izay. Afaka ataonareo isan-kerinandro, afaka ataonareo isam-bolana, afaka ataonareo a rehefa ohatra ohatra hoe isaky ny 2 volana nanaovanareo anazy a, fa cumulena fotsiny le 1700 ariary. Ty le A75 a 299 mille ariary ho an'le manontany. Dia le JP an'i Edson a, tonga dia mba alefaso ao amin'ny MP na message a, na appel amin'ny 034 00 a 325 14. Ny confirmation an'le produit alaina miaraka amin'ny contact sy lieu de livraison. Coucou izay mbola vao niditra. Coucou daholo nareo. Coucou. Raha misy fanazavana fanampiny a, dia afaka mandefa MP nareo a. Dia amafitsiko kely fotsiny le promotion, le promotion a, fa mandra-patapitry ity volana febroary ity a, le promotion homme de so X io. Raha 100 000 ariary ny petrabola voalohany a, dia lasa 60 000 ariary izy amin'izao. Mitondra 60 000 ariary nareo zany dia mitondra ireo jiro efatra ireo a, détecteur de mouvement a, dia panneau 5 15 watts. Asehoko anareo kely le panneau. Ohatr'ity le panneau. Panneau 15 watts. Dia tena mampiavaka le jiro mibalika. Tena mampiavaka le jiro mibalika, tena matanjaka be mihitsy io. Le détecteur. Ohatran'io le détecteur de mouvement. Io zany manana choix kely nareo. Ato e, eto e, io. Dia raha ohatra ka asianareo hoe ataonareo hoe jiro ilay izy a, na ataonareo détecteur amin'ny alina no tena mandeha ilay détecteur de mouvement, fa amin'ny atoandro izy a afaka ataonareo jiro. Le mampiavaka le jiro amin'ny balika, tena tsy mora simba io. Na tototonareo ohatran'inona nareo a, dia tsy maninona zany fa mirehatra foana. Incassable e? Incassable. Andramantsika kely. Incassable ty, ty tena incassable. Tena incassable be. Raha ohatra andramantsika kely io fa tena atotokitsika ohatra hoe atotoko a. Ataovy eto, eto atao eto. Ohatra hoe atotosika. Ataontsika eto. Eto atao eto ambony eto. Ianareo koa izy dia jereo izy mbola mirehatra ihany. Ty zao izy a, ohatrao. Zao mbola mandeha tsara ihany. Dia ny jiro mibalika rehetrarehetra mihitsy ny ohatr'izany daholo. Mbola mandeha tsara, tsy manino tsy manino. Sady tsisy kika ilay izy no tsy manino. Io e, io izao maty a, dia hitantsika eo a, tsisy faritra, Tsy tsisy maninona tenenina. mihitsy. Izao ty peratra ty zao Peratra mipopoka be fa peratra tsy tsisy maninona. faritra. Tsy maninona mihitsy. Sady tsy atahorana izy court-circuit. Raha ohatra mbola nisy tsy nahazo cadeau Saint Valentin a, mbola eto izay manome toky a, manao tsara fanahy be izay a, manome téléphone anankiray, ho an'izay mividy téléphone iray a, dia manome anankiray gratuit. Promotion be fa araraoty. Ie, promotion be jusqu'à épuisement de stock ty a, fa zay manao zay mividy ato amin'ny live a, sûr fa tonga dia mahazo daholo aloha. To dia alefaso eto ny JP fa gratuit livraison a, zay manao JP amin'ity live tsika ity. Raha mbola misy fanontaniana, ho jerena ihany sao misy tsy voavaly. Ahoana fijerena anazy ato? Anontany izay fanontaniana reto mbola eto izay ka hatramin'ny roa. Ay, nisy nanontany tato hoe misy ve Tamatavy? Misy daholo. Fa na manao confirmation eto ary nareo a, dia livrenay foana le izy. Misy ekipa manao livraison foana any, misy anareo any. Raha mbola eraky Madagasikara koa ary. Le téléphone inona no 8400 mandritry ny 12 volana. 8400. Le 5G. Ty izy ty. ZTE Blade 5G izy a. Raha ohatra ka ataonareo paiement tsikelikely a, Mandritry ny 12 volana dia ny première paiement, izany hoe mipetra-bola voalohany 4 800 ariary. Afaka 1 volana indray nareo izay vao manao paiement manaraka, fa tonga dia hoentinareo ny téléphone. Condition mila karapanondro sy résidence latsaky ny 3 volana. 3 volana, azafady. Izay aloha ny homaninareo amin'ity herinandro ity, dia tonga izay amin'ny herinandro manao livraison. Mombamomba an'ity tantaraiko kely ihany aloha fa sao dia tsy naharaka ianao. Le 5G 5000 milliampères izy dia 128 giga ny RAM-ny ny stockage ny azafady, dia 8 giga de RAM izy 50 mégapixels ny appareil photo-ny plus 2 mihitsy ary dia 8 mégapixels ny frontal. Afaka testentsika kely ny appareil photo-ny. Sao dia lazainareo fa mandainga. Fetifetika aloha. Iza io e? Io e. Io e. Ohatr'izao izy. Ohatr'izao izy raha hoe selfie. Raha puce tsy misoratra amiko nefa fampiasako hatramin'izay ve dia tsy mety? Tsy mety. Tsy mety. Mila an'ilay olona misoratra aminy afaka manao an'ilay achat no afaka mividy. Raha ilay téléphone indray dia vidy puce ianao izao ampiasainao mandritry ny 1 volana dia afaka misitraka an'ilay fandoavana tsikelikely. Tsisy jiro roa le promotion, jiro anankiefatra le promotion jiro anankiefatra sady misy détecteur de mouvement dia boîte afaka isargena téléphone na Android ary le téléphone dia mety na téléphone tsotra. Mitsika be le Ohatr'inona le téléphone mividy iray mahazo iray? Ny téléphone mividy iray mahazo iray manomboka amin'ny 259 000 ariary. 259 000 ariary 299 000 ariary 349 000 ariary. Izay izy mividy iray mahazo iray. Ty le gratuit. Reto izy reto. Reto izy telo. Oy. Reto e. A35 ZTE Blade 4G A75 sy 5G amin'ny A75. Entano ny namana, entano ny namana. Entano ny namana fa gratuit livraison ho azay liana sy anjifa an'ilay vokatra eto amin'ity live ity. Dia aza adino ny confirmation. Ie. Katy aminay to mila confirmation. Mba afaka aseho hoe izay azo. Inona kay le produit resahany Brigila Duro any Tuléar? Téléphone ve le izy sa balika ve? Le prix amin'ilay jiro efatra promotion raha cash izy dia 579 000 ariary izy raha teo aloha, dia izao izy lasa 529 000 ariary. Mitondra 529 000 ariary nareo dia mahazo an'ilay jiro promotion amin'izao. Nihena 50 000 ariary be izao ilay izy. Raha ohatra indray izy ka ataonareo cash, ataonareo tsikelikely dia mandoa 600 ariary nareo dia mitondra azy mody afaka herinandro nareo vao mandoa azy tsikelikely. Le A37 ve? Mandeha kely. Ie, ireo raha mpiseho anay teo ireo daholo le téléphone. Somary korotana kely. Zoky Mia, tonga dia alefaso le confirmation amin'ny MP any Yas Madagascar na SMS makany amin'ny 034 00 325 14 na appel. Ty le A35 mombamomba azy misy manontany ato. 259 000 ariary ny sarany a, 4G izy a, dia 5000 milliampères a, 64 giga ny stockage-ny a, dia 6 giga de RAM izy, 4 plus 2 zany, dia 5 mégapixel ny frontal-ny a, ary 8 mégapixel ny dorsal-ny. Zay momba an'le A35. Raha liana ianao mividy azy a, dia tonga dia alefaso ny confirmation amin'ny MP. I Brigilia, Brigila, tonga dia alefaso ny confirmation. Eto manao MP a. I Azumia, tonga dia alefaso ny confirmation amin'ny MP a, an'ny Yas Madagascar a, confirmation plus produit alainareo a, miaraka amin'ny contact et lieu de livraison a, na miantso nareo a, na ihany koa mandefa sms mankany amin'ny 034 00 a 325 14. Ho an'ny Zokimi a, le jiro mibaliaka, le tsisy télé a, ohatr'izao ny fandehany. Le izy a, jiro anankiefatra, jiro anankiefatra miaraka amin'ny détecteur de mouvement a, boîtier afaka hisargena téléphone ary panneau 15 watts. Izy io a, promotion be satria raha 579 mille ariary izy teo aloha dia lasa 529 mille ariary izy amin'izao. Izany hoe nihena 50 mille ariary be izao zany ilay izy raha ataontsika cash. Raha ataontsika tsikelikely izy a, dia raha raha hetsy ariary mipetra-bola voalohany teo aloha dia izao izy a, lasa 60 mille ariary no entinao. Mitondra 60 mille ariary ianao dia mitondra an'izy rehetra rehetra reto mody, dia afaka iray volana nareo a, afaka herinandro azafady, izay vao mandoa an'ilay 1700 ariary ao anatin'ny herintaona. Misy manontany hoe le A75 ve afaka jerena? Reto izy reto. Oy, voakitiko. Reto izy reto a, ity a le 4G a, dia ity a le 5G. Le 4G a 299 mille ariary a, dia le 5G a 349 mille ariary. Dia antsointsika Madame Janie a, hiditra kely eto indray. Tsisy. Zany zany zao makaina kely. Miarahaba antsika rehetra rehetra. Miarahaba antsika rehetra rehetra. Lavitra be le za tsy mahita ato ndry mijery commentaire. Ok. Mba mahita koa fa somary mihitsoka kely. Le ventilateur efa lany. Tsisy intsony le ventilateur solaire. Fa mbola ho avy izy amin'ny volana marsa ho avy izao. Misy carte amin'ny téléphone anankiray efa Fa ahoana? Aza misalasala mametraka fanontaniana. Aza misalasala mametraka commentaire raha ohatra ka misy misy m'intéressé anareo le izy. Prix le jiro natoroko teo, misy jiro anankiefatra natoroko teo a, misy an'ilay jiro promotion be a. Raha ilay jiro promotion izy a dia 570 529 mille ariary izy amin'izao. Izany hoe nihena 50 mille ariary. Raha ohatra izy ka ataonareo tsikelikely dia 60 mille ariary no entinareo a, dia mitondra ilay jiro anankiefatra miaraka amin'ny détecteur de mouvement, panneau solaire, mody nareo a, dia afaka herinandro nareo vao mandoa an'ilay 1700 ariary. Le amampy. Le amampy hoe mba avereo kely le fanontaniana azafady. Ohatry ny nanontany détail manko ianao fa dia efa niteneniko ihany le izy. Oui, lay télé a. 200 000 ariary. 200 000 ariary a petrabola voalohany a, dia 4 000 ariary a isan'andro. Raha ohatra moa nareo ka manana moyen hoe tonga dia aloha ohatra ny une semaine, dia 4 000 ariary a fois 7 jours fotsiny, dia Zany hoe ohatrany. 120 000 ariary zany izy a isam-bolana. JPA io, misy JP anankiray, JP A 75 5G. I monsieur Nantenaina Andriambololo Malala, azafady, manasanao a andefa MP, andefa MP ato amin'ny page a, miaraka amin'ny contact sy lieu de livraison, na tonga dia miantso an'io contact épinglé eo amin'ny commentaire io, mandefa SMS a am'le 34 00 325 14. Firy pouces la télé? 32 pouces la télé, 32 pouces la télé, miaraka amin'ny jiro lavalava anankiefatra, dia détecteur de mouvement a, panneau solaire 50 watts a, dia détecteur de mouvement fa. Oui, 100, i Camilla Alison, 120 000 ariary hein, pendant 12 mois zany. Fa numéro an'izy io, numéro andray. Miezaka mamatsy kelikely zay fa maro be nareo mandefa le MP a sy mandefa le sy miantso, dia miezaka zay mamaly anareo tsikelikely. Amaly kely amin'ny commentaire any azo mitsily tsika sao mba afaka averina azavaina kely le A75 5G. Oui, le A75 5G a, ty le izy a, ty le izy a. Raha mividy an'ity nareo a, de mahazo kely, de raha mividy an'ity androany amin'ity live tsika ty, mividy an'ity a, de mahazo an'ity a zao, de zao tonga de alefaso ny JP anareo zao, de zao miaraka amin'ny confirmation. Averiko kely le izy a: raha mividy an'ity A 75 ty a, de mahazo an'ity fil ity cadeau. Vidy ray de mahazo ray. Aiza reto ny ahitan'izany? Anefa ty raha vidinareo a, mbola 79 000 ariary ty eny amin'ny store. Ny vidin'le 5G a, aiza izy teo? A 300 firy moa izy teo? Nini Ali, ie, tsy isam-bolana le 4 000 ariary fa isa isan'andro, dia 120 000 ariary izy a isam-bolana. 349 000 ariary a vidin'le A 75 ty le izy. Manambaka iPhone reto a, jerenareo am'izao, maka sary amin'ny fitaratra am'izao nareo, tsy fantatra mihitsy a. Pour 349 000 ariary fotsiny, 309 300 ao, mividy an'ity a amin'ny vidiny 349 000 ariary am'izao live zao a, de mahazo an'ity a, aiza izy teo? Mahazo an'ity a maimaim-poana ory reto araroty. Ataovy ny JP anareo fa tsy isan'andro ane zao tolotra zao e. Sady vidy an'ity de mahazo an'ity sady 5G be zao. Ataovy ny JP. Alotsy kelikely be azafady. Raha ohatra ka alotsy kelikely indray izy a, raha ohatra ka alotsy kelikely a ilay A 75 5G a, de 575 000 ariary ny vidiny a ao anatin'ny 6 mois. Ao miantsary nareo a, averiko a, raha aloha ao anatin'ny 6 mois le izy a, de lasa 575 000 ariary a. Raha ohatra ka aloha ao anatin'ny 12 mois le izy a, de 600 000 ariary a. Raha ohatra ka aloha ao anatin'ny 24 mois le izy, 2 taona, de lasa 630 000 ariary. Maheno tsara ve? Oui, téléphone le cadeau ity, le cadeau ty iFil Prime marque Telma izy ty, 4G a ny réseau, afaka anaovanareo Facebook tsara, hijerevanareo live ohatran'izao. Miezaka mamaly anareo ihany zay anaty MP a, miezaka mamaly anareo zay fa maro be le mandefa Misy MP commentaire any. De Ao fa valiana tsikelikely le MP fa be dia be nareo le mandefa MP, de tsy araka le izy a. JP iny, ok. I Mampy a, hitako le JP any madame Mampy Rahary manana. Tonga de alefaso a ny contact sy lieu de livraison any madame Mampa. Alefa SMS ao amin'ny 034 00 325 14. Io épinglé amin'ny commentaire io le izy. Ty le cadeau. De iza koa nanao JP? I Fetra Toavina Ezekiel. Le 4G ony alainy. Oui, afaka jerena le cadeau fa avoakanay. Misy nazy very manao confirmation. Mandefa avatra miafina. Mandefa SMS nareo de misy mamaly a i madame Zoukmi. Prix an'le A75 a 345 000 ariary a raha payena andre mandeha. 349 000 ariary a raha payena andre mandeha au lieu de 489. Efa promotion be zany a. Vidy an'ity a de mahazo ay fil prime anankiray. Ie, tsara le batterie. Na le Ito le cadeau. batterie an'le téléphone na le batterie an'le ambalika Izy tena teo. tsara be mihitsy, misy garantie 2 taona ambalika. Ty le vidina. Ay, ty, ty izy ty. Aiza izy teo? Aiza le ty? Ty. Ty le A75 a 349 000 ariary. 5G ty a. Vidy an'ity a de mahazo an'ity cadeau. Ty 4G, ty 5G a, ty a 4G. Manja kely ny paoziny a. Ohatr'izao. Ohatran'izao. Batterie mbola tsika mivarotra. Tsy mivarotra batterie tsika aloha hatreto. Tsy mivarotra batterie. Zay vidinareo amin'ireto a, na le ZTE A35 a, na le A75 a, zay vidinareo amin'ireo anankitelo ireo de mahazo cadeau daholo, mahazo téléphone anankiray. Mamaly kely ny commentaire Lina za io mandeha ao aoriana io zao a le télé 32 pouces. Io télé 32 pouces io a afaka essayena raha ohatra ka tena hividy nareo manao JP nareo a de hoentina ihany a de mitondra 200 000 ariary fotsiny nareo a de azonareo le télé miaraka am'le lampe anankiefatra, détecteur de mouvement, boîtier afaka isargena téléphone ary panneau solaire 50 watts. Hitako le JP any madame Nini Ali a. Azadino mandefa SMS a am'le 034 00 325 14, 034 00 a 325 14 a, mandefa ny contact sy lieu de livraison a miaraka am'le le téléphone, le produit alainao. I Camilla Alison, 120 000 ariary a, par mois mandritra ny 20 mois ilay Home 500X miaraka amin'ny télé 32 pouces. Ino fa misy JP ray koa madame Nanja. Azafady fa madame Nanja fotsiny tononiko fa sao de diso le anarana. Azadino mandefa confirmation par SMS a madame Nanja ao amin'ny 34 00 325 14 zao a le produit alaina sy ny contact sy lieu de livraison a, misy livreur manatra an'le izy any aminao. Mamaly kely amin'ny fanontaniana tsara mora a le télé a petrabola voalohany 200 000 ariary de a 4000 ariary isan'andro ao anatin'ny herintaona teneniko teo fa 20 mois le izy. Miampy raha miezaka mamaky tsikelikely an'ilay commentaire anareo zahay a de miezaka mamaly tsikelikely an'ilay commentaire zahay. Hitako le JP ali monsieur Cédera Petit Missier a. Azadino a mandefa SMS a ao amin'ny 034 00 325 14 a am'le commande-nao io a, soratanao anaty SMS ny contact sy lieu de livraison a miaraka am'le produit. Afaka manao crédit article karazany roa ve? Tsy afaka manao crédit karazany anankiroa. Ny condition ahafahana manao an'le crédit a déjà aloha tsy mila ananany MVola avance, tsy mila manana MVola avance en cours a, zany hoe mila soldena zany ny MVola avance, mila aloha daholo aloha, de CIN anankiray a, téléphone anankiray oh. De mila certificat de résidence en moins de 3 mois. Zay fotsiny condition antsika. Zany hoe ny condition antsika raha hividy an'le téléphone aloha tsikelikely zany a mila manana certificat de résidence a de Mila tsy ananany MVola avance trosa. Zany hoe mila aloha zany le izy. Eny amin'ny store rehetrarehetra ny ahitantsika an'ireto produit rehetrarehetra reto a. Mampy Raharimana. Raha liana nareo amin'ilay produit Balika dia afaka tenenareo anaty commentaire ve na alefanareo MP hoe inona ilay vokatra Balika mahaliana anareo. Ok. Raha manao JP à 35 ve dia afaka aloha tsikelikely 5000 ariary par mois? Oui, mety. Afaka ka. Afaka. À 35 tsotra. Ny à 35 a, averiko kely. Ny à 35 a, le firy mois ny tadiavin'ny Madame Liana azafady? Manana 6 mois tsika, 12 mois, 24 mois. Raha 6 mois izy a, dia ny petrabola voalohany a 54 000 ariary. Oh. Ny tsara nareo, raha 12 mois izy a, dia 27 000 ariary ny petrabola voalohany a. Raha 24 mois izy a, dia 1500 ariary fotsiny dia efa azahoanareo an'ilay téléphone. Zany hoe 1500 ariary, 15 000 ariary azafady. 15 000 ariary. Faby Misela te hividy an'ilay aloha tsikelikely amin'ilay balika fa manana balika en cours. Afaka mandefa MP nareo a, dia atoronareo hoe Tsisy inona koa mamaly mety e. azoko atao a. Madame Mampy Raharimana. Tonga dia SMS atao fa misy micontacte foana ianao avy eo a. Raha SMS tonga dia misy mamaly. Aty Fianarantsoa ve misy an'io téléphone io? Oui, misy Telma Shop eny Fianarantsoa dia afaka manantona store Ya Store nareo. Efa tsy Telma Shop intsony fa Ya Store a. Afaka manantona Ya Store nareo. I Mampy Raharimana alefaso MP hoe inona ilay vokatra dia azavainay anareo hoe inona ohatrinona ny prix an'ilay izy a, dia inona ny promotion misy amin'izao. Prix an'inona le anontanian'i Monsieur Rindraniaro azafady? Fa mangataka momba 500 zay nosy be fa tsisy tompoko. Mbola tsisy ve? Mbola raha zao jerena alefaso ilay MP dia ataovy ilay JP a, dia livrenay ilay izy na nosy be ary misy anareo fa précision ilay toerana Misy misy store anareo. daholo a, ny Fa misy, province rehetrarehetra, Tuléar, Fianarantsoa, Ambositra, Antsirabe, Antananarivo, Tamatave, Nosy Be, Majunga, Diego, misy store daholo. Efa antsasakadiny sisa ny live-tsika, raha eto amin'ny ity live ity ihany no gratuit livraison fa Zany hoe zao zany nareo dia efa mila manararaotra manao JP raha ohatra ka te haka amin'ireo vokatra ireo dia alefaso aloha fanontaniana fa antsasakadiny sisa tsika ny eto a. Dia miandry ny JP anareo zany zay. Miandry JP zay dia antanio ihany. Alefaso ny MP raha ohatra ka misy zavatra tianareo anontaniana. Ohatran'ny hoe misy fanontaniana mantsy tsy misy tsy azonay kely ilay izy fa hazava tsara. I Monsieur Mistar azafady, inona le JP anao? Précisez ho anaty MP hoe inona le vokatra tianareo azo a, dia aiza ny toerana misy anareo dia apetraho ny contact. Commentaire an'i Madame Liana. Amaly ny commentaire an'i Madame Liana a, Ramana, Raman, Ramanichera za a, le 15 000 ariary io a, petrabola voalohany a, amin'le ZTE a, à 35. ZTE à 35 a, 15 000 ariary ny petrabola voalohany a, dia avy eo mandoa 500 ariary isan'andro a, mandritra ny 24 mois. JP an'i Monsieur Aristatovy, inona le JP anao azafady? JP io. Ok, voaray ny JP an'i Madame Liana. Fa manasa anao andefa SMS any contact sy lieu de livraison amin'ny numéro 034 00 325 14. Io épinglé amin'ny commentaire ambany io. Ary le bonus azafady. Nata tamin'ny instant manuel zany efa toa mbola tsisy an'le bonus le izy. Tsisy bonus hono. Zao a, rehefa mampiasa an'le le téléphone vidiana tsikelikely nareo ka te azo an'le bonus a, dia ny ao amin'ny SIM 1 a, tsy maintsy le SIM payeur, zany hoe le SIM mandoa vola amin'ny vola no ataonareo ao. Fa raha vao SIM hafa ny ataonareo ao, déjà tsy mandeha le téléphone voalohany indrindra, dia faharoa manarakarak'izay a, tsy mahazo an'le bonus. Io misy JP ray. sarody a, fa eto amin'ity live ity ihany no gratuit ny livraison a. Dia afaka manontany misimisy kokoa nareo na anaty MP a, na anaty commentaire. Madame Azomi, oui, hitako le commentaire hoe na aloha tsikelikely dia manao JP eto. Oui, mety ka, afaka manao JP eto na le aloha tsikelikely ary tsy maninona. Tena tsy haiko manonona an'ity anarana, Monsieur Stenio. Oui, voaray le JP anao a, manasa anao andefa confirmation a par SMS ao amin'io a numéro épinglé amin'ny commentaire ambany io. Tsy naharaka i Monsieur Patiel Lakja fanomezana, tsy naharaka. Promotion ny ataontsika eto a, mividy téléphone ray dia mahazo téléphone anankiray a, téléphone marque ZTE any asa le izy a. Dia misy koa promotion baliky le jiro. Marque anankiray ankoatran'le A35 dia inona koa ankoatrany, Madame Lalatina Ranalsoa? Ankoatran'le A35 a, dia manana A35 core tsika, dia manana ZTE A75 4G a sy 5G, misy daholy. Afaka récupérena zany? Oui, afaka récupérena na amin'ny sabotsy ary manatona store fotsiny ianao. Le 15 000 ariary zany aloha vao sa hoe ahoana no atao? Oui, aloha am'le rehefa man récupérer an'le entana le 15 000 ariary a par MVola. Fa io a misy condition le mividy tsikelikely reto a, mila tsy manana MVola avance en cours aloha nareo a, zany hoe mila efa voaloha daholo ny MVola avance, dia mila manana certificat de résidence. Ao aorianan'izay tsika manao vérification ao anatin'ny téléphone anareo hoe efa afaka mividy an'le tsikelikely ve sa mbola tsy mety. Afaka averina ve le détail azafady fa zao vao naharaka? Ok, averiko kely ara le détail. Amin'inona moa io i Madame Larissa Sidonie azafady? Rehetrarehetra averiny daholo. Averitsika ary izy rehetrarehetra e. Ao manantsika ny téléphone A35 ao, aiza ny carton A35 a, amin'ny vidiny A35 a, A35 a, amin'ny vidiny 129 firy ty taona? Non, A35 core ny 129. Ohatrino moa ny A35? Tsisy e, A35 core ty, core an, blad an, eh, 129 mille ariary marina ihany. Mividy an'ity mbola mahazo an'ity ihany e? Tsy mahazo kosa e. Mividy an'ity a 129 mille ariary fotsiny ty le score. De raha A35 core a 129 mille ariary a. Ty indray a, aiza le bled teo? A35 bled, 259 mille ariary. 129 mille ariary a, 259 mille ariary a. Eh, de ny manaraka 4G a, 299 mille ariary a, 4G ZTE Blade a, A75 a, 4G a, 299 mille ariary a. De ny farany a, ty a ZTE Blade A75 5G a, 349 mille ariary. Mividy an'ity a de mahazo an'ity maimaim-poana. Tonga de alefaso ny JP anareo zao ary vidy an'ity a de mahazo an'ity. Asehoko le téléphone, aiza izy teo? Ty a, ty le izy. Vidy an'ity de mahazo an'ity amin'ny vidiny 349 mille ariary fotsiny reto. Téléphone roa. Téléphone anankiroa amin'ny vidiny 349 mille ariary, vaovao a, mbola garantie un mois ihany koa. Sady to dia sous carton ie. Sous carton miaraka. Indray a le promotion baliky, le promotion baliky a, de le Home 200 X plus. Le Home 200 X plus a, jiro lavalava anakefatra, de boîtier afaka isargena téléphone na Android ara, de panneau solaire 15 watts, de détecteur de mouvement anankiray. Reo a no raha azo anareo aloha tsikelikely izy, de mandoa 60 000 ariary fotsiny nareo de mitondra azy mody, de avy eo afaka herinandro nareo a mandoa 11 700 ariary a ao anatiny herintaona. Ho an'le télé izy a, de ito le télé, télé 32 pouces io a, miaraka amin'ny jiro anankiefatra lavalava anankiefatra ohatran'io a, ohatr'izao, de boîtier afaka isargena téléphone. Boîte anankiray afaka chargena téléphone dia détecteur de mouvement. Izy io a sy panneau 50 watt, mandoa 200 ariary nareo dia mitondra azy mody, afaka ray volana nareo a mandoa 4000 ariary a ao anatin'ny herintaona. Malikely any commentaire any Madame Lalatina Ranalisoa za zao. Ohatrany ahoana kay le détail an'le ZTE A75 5G raha aloha tsikelikely 12 mois na 24 mois? Ok, ary condition voalohany a, mila tsy ananany amin'ny vola avance trosa aloha nareo a, dia mila manana certificat de résidence. Ny A75 5G a, raha ohatra ka alohanareo a 12 mois, dia 600 mille ariary ny vidiny indray miaraka. Ny petrabola voalohany a dia 4004 ariary, zany hoe 48 mille ariary a ny ray volana zay zany ny aloha isam-bolana. Ny aloha isan'andro a dia 1600 ariary, 1600 ariary. Raha 24 mois indray izy a, 2 taona, dia 630 mille ariary a ny fitambaran'izy rehetra, zany hoe 630 600 a. Dia ny vola aloha isan'andro a 900 ariary. Ny vola aloha petrabola voalohany a dia 7200 ariary, 27 mille ariary a ny petrabola voalohany. Mila tsy ananany amin'ny vola avance trosa zany a, dia afaka manao an'le izy. Misy box mifi io ve? Oui, manana box mifi tsika. Manasa anao tonga dia hiditra MP a raha ohatra ka mila an'le box mifi. Ie, misy miantso nareo rehefa avy manao confirmation anaty JP ho an'ny Zokimi. Afaka jerena le pose le cadeau moa efa hitanareo. Ty le cadeau e, ito le izy e. Hita le izy. Ty le izy a, Feeling a. Feeling a, marque Telma, a marque eny e, mbola tamin'ny Telma moa zany izy teto. Ty le izy. Ty le cadeau a raha mividy an'le ZTE. Ty le cadeau. Ty le cadeau a raha vao maka an'le ZTE 4G na 5G a ianareo. Aza adino foana manao confirmation, efa io nataonay amin'ny commentaire épinglé an'ny Yas Madagascar io a le numéro téléphone andefasanareo an'le SMS le confirmation. Tsy hita tsara ho le angeza le télé. Rehefa 32 pouces le télé, 32 32 pouces. Pouces ohatr'izao ny angezana. 32 pouces le Fa afaka rehefa faran'ity vidéo ty dia aseho anay manatona eo zay, dia aseho anareo tsikelikely eo le izy hoe ohatry ny ahoana pose le izy. Fa afaka mandeha décodeur io a, dia afaka mandeha flash. Io zao izy flash na andefasana anazy io. JP Feeling. Feeling a amin'ny vidiny 79 mille ariary raha vidina fotsiny a. Azonareo cadeau izy a raha mividy an'le A75 a 349 mille ariary a ianareo. Ah, 79 mille ariary le izy a raha ity vidinareo. Ataovy amin'ity anaty kely. Ary raha puce no vidiana dia ahoana, mety ve? Oui, afaka manantona. Puce ka. Afaka man Arivo. Afaka manantona zay store eny akaikinareo a amin'ny vidiny 1000 ariary fotsiny dia efa mahazo sim Yas. Ohatry ny prix en internet kay. MP, alefaso ny MP ohatra Efa ka misy any JP a, sao dia adinonareo le A75. Ok. Tsy adino ka, tsy adino. JP hitanay a ny JP any Monsieur Asta. Ok. Tsy maintsy misy foana aloha vérification hoe afaka mividy tsikelikely ve? Dia à partir an'izay a no ahitantsika hoe afaka mahazo an'le vidy tsikelikely ve i Ho asehontsika Monsieur le Asta. angeza le télé rehefa avy eo a, rehefa tapitra le efa ho Tsy andeha eto aoriananay eto e, avy eo. Ie. Avy eo, tonga antsika telo. Sa velona aseho mihitsy le zao le zao e, alefa le Araraotra JP a, fa kely sisa, efa fotoana fohy sisa ny rahantsika eto a, amin'ilay livraison gratuit. Araraoty a, fa ato anatin'ny live ihany a, raha manao JP ato anaty live nareo dia ato anatin'ny live ihany a no azahoantsika an'le Livraison gratuit. Livraison gratuit. Inona indray no tianareo hazavaintsika manaraka ary e? Amaraparana anazy. Amaraparana antsika anazy fa efa kely dia kely sisa ny fotoana. Prix an'le A75 5G a 349 000 ariary. 349 400 a, vidy an'ity nareo dia mahazo an'ity gratuit ato anaty live. Alefaso ny JP ary zao dia zao. JP a miaraka amin'ny confirmation par SMS. Ty a, vidy an'ity a dia mahazo an'ity. Ao mividy an'ity a dia mahazo an'ity. 349 000 ariary, 349 400. Ty a le cadeau 79 000 ariary ty, 7 900 ty raha vidinareo eny amin'ny store. Cadeau nefa izy raha mividy an'ity nareo zao. Alefaso ny JP. Mbola omena SIM gratuit koa nareo miaraka aminazy. Plus gratuit. Alefaso ny JP ary. 349 000 ariary a, mividy an'ity dia mahazo an'ity. Vidy an'ity dia mahazo an'ity. Vidy an'ity dia mahazo an'ity. Efa faribobany reto a, tena marina e. Tena hoe zara cadeau ny ataony asa amin'izao fotoana izao a. Tena tsisy ohatr'izany. Tena efa omena fafapotsika rehetrarehetra. Ho antsika rehetra mihitsy ny a. Ohatrino premier paiement? Amin'ilay tsikelikely fa andeha andoa vola avance zao dia zao. Ok, premier paiement amin'le A75 a. Firy volana le tedaviny azo mitsina azafady? Le firy volana tedavindry? Raha ohatra ka le 12 mois izy a de 42 000 ariary ny alohan'ny voalohany. Raha ohatra ka le 24 mois le izy a de 21 000 ariary ny aloha voalohany. Le 4G to ny resaka. Le 4G a 42 000 ariary ny alohan'ny voalohany raha ohatra ka 12 mois. Raha ohatra ka 24 mois izy a de 21 000 ariary. Raha ohatra ka le 5G ny tediavinao a de raha 12 mois izy de 48 000 ariary mipetra-bola voalohany a. Raha le 24 mois izy de 27 000 ariary mipetra-bola voalohany. Ny fitia iza moa? Fifaliana. Inona ankizy? Atao ambonimbony kely. JP Filine. Filine 79 000 ariary. 79 000 ariary izy raha vidinao ty izy ty a, fa raha ho alainao a en tant que cadeau izy a de mividy ianao a à partir ny 129 259 000 ariary. 15 minutes sisa fararaoty a. De raha ohatra ka tena hoe alainy, raha tena ho alainy Andrea Paul le Filine de aza adino ny confirmation a rehefa ao amin'ny MP any Yas Madagascar, na mandefa SMS na miantso ny laharana 034 00 325 14. Amaraparantsika fa ataovy haingakaingana ny JP a, ataovy haingakaingana ny JP anareo fa amaraparantsika. Amafisy kely fotsiny a, ohatra zao le angezan'le boîtier le 200X de ohatran'ity a le jiro lavalava anankiefatra. Amin'ity jiro ty a le jiro lavalava le 200X anankiefatra de ty boîtier ty afaka chargena téléphone na Android izy a na téléphone tsotra. Ny livraison antsika amin'ny herinandro a, ho an'le manontany hoe oviana ny ty ny livraison. Détecteur de mouvement. D'accord, azo mitsina manaova confirmation par SMS a ao amin'ny numéro ambany io a. De teneniko eto ve le fijerena éligibilité zao a, ampamoramora anazy a, ampamoramora ny hoe afaka mividy ve tsika fa tsy afaka mividy an'le tsikelikely a, de manasa anareo a hitape an'ity code ty any anaty téléphone anareo de hitanareo daholo hoe reto le téléphone azonareo vidina tsikelikely. Mihaino ana daholo ve? Ty ary le code e, ty le code a, raha te ahafantatra hoe éligible ve, hoe afaka mividy an'le payana tsikelikely ve nareo na tsy. Ao mihaino ana daholo a, dièse 111 a, dièse 111 a. Étoile 6 a, étoile 1, étoile 1 dièse. Averiko a, dièse 111 a, étoile 6 a, étoile 1 a, étoile 1 a, dièse de atao ok. Vita zay a, de mitape code secret nareo de aseho an'io daholo hoe reto ny téléphone azonareo vidiana. Amin'izay tsika tsy lany fotoana be hoe manao JP nefa ny avy eo diso fanantenana satria tsy afaka mividy ohatra. Averiko farany a, ty ny code arahana raha ohatra ka te hividy an'ilay téléphone tsikelikely nareo a, ahafahanareo mahita hoe inona daholo ilay téléphone azonareo vidiana. Dièse 111 a, étoile 6 a, étoile 1, étoile 1 dièse a, de atao ok ampidirina ny code secret. Ao a, maraka daholo a. Ty le qualité amin'ny sarin'le 4G a. Io izy io e. Ohatr'izao izy raha kitikitihantsika. Ohatr'izao izy. 299 000 ariary ny vidin'ity a. Araraoty fa 10 minitra eo sisa no iarahantsika ho amin'ny androany a. Dia Araraoty ny tapitra JP live. a. Tapitra ny live rehefa afaka 10 minitra fa ho asehonay anareo a le akaikaiky kokoa le vokatra rehefa faraparany le live tsika. Zao a, averiko kely le 200X teo, le 200X teo, le M balika teo averiko kely a. Raha amin'ny andavanandro a, 100 000 ariary mipetra-bola voalohany a, de amin'izao fotoana zao zay manao promotion. Ao, au lieu de 100 000 ariary mipetra-bola voalohany de lasa 60 000 ariary fotsiny. 60 000, mitondra 60 000 ariary zany nareo a, de efa afaka mahazo an'izao rehetrarehetra zao. Lampe tube anankiefatra a, miaraka amin'ny jiro détecteur de mouvement a, miaraka amin'ny boîtier afaka hichargena téléphone a, sy panneau solaire. Gratuit le livraison raha manao JP a, atao anatin'ny live nareo. Mila manararaotra zany raha ohatra ka te hiaka satria gratuit frais de livraison atao anatin'ny live. Aseo kely fotsiny le izy ohatr'izao le détecteur de mouvement a, de ty le boîtier afaka hichargena téléphone, de ohatran'izao a ilay a lampe. Misy jerevinareo le fil to de lava be mihitsy ny tena hoe ataony mètres. lava 6 mètres, de ohatran'izao le jiro. Aizitsika teo hoe feno téléphone ny latabatritsika. Zay ry reto a, araraoty a, amin'izao live zao ihany ny frais d'ins-, ny frais de livraison gratuit. Frais d'installation ndray. Ah, mbola mitohy foana ny promotion fibrine atsika, mbola mitohy foana koa ny averiko ihany. Gratuit frais d'installation amin'izao ry reto a. Raha te hanao JP an'izay koa nareo de aza misalasala tonga de manao JP eto hoe JP a Fibre. fibre fibrine 49 000 ariary a, 100 giga be zao, 100 giga be zao. Mety Ataovy ka androany. afaka mividy plus nareo, 1000 ariary ny plus. Oui, manambaka iPhone mihitsy ny aiza izy teo zao. Mihatsara. Zao ny patipatiny zao ty. Aiza ty ny ty firy ty? Zao. Ty. Ty le 5G a, ty le 4G, ty le manambaka iPhone ty. Ty le manambaka iPhone amin'ny style be nareo. Sady tsara ny sariny ty ry reto a. Nefa jereo nge le vidiny e. Tena mora, mbola garantie un mois koa izy en plus n'izany. Oh reto a, aiza ny ahita an'izany e. Vidiny iray amin'ireto nareo a, de mahazo téléphone anankiray a, ohatran'ity cadeau JP eto amin'ny commentaire. Alefaso ny JP anareo. Alefaso ny JP, mividy iray amin'ireto a, de mahazo anankiray a amin'ity. Mividy iray amin'ireto a, de mahazo iray amin'ity. Tsy mahita le discussion. Tsy maninona kely izy. Efa miaraka amin'ny osy reto téléphone reto rehefa mividy anazy nareo a, efa misy osy a, efa misy cache écran. Efa misy osy a, de efa misy cache écran, zany hoe tsy mila mividy fony zany. Mahita discussion indray. Iny e. Ela be. Raha hividy puce nareo a dia manantona eny amin'ny store fotsiny dia efa mahazo 1000 ariary fotsiny mitondra CIN. Feno téléphone eto amintsika. Leo anandry. Alefaso reto ny JP anareo fa kely sisa. Kely sisa dia vita. 8 minitra. 8 minitra sisa amin'ny 2 tapitra ty live tsika ty a. Amin'ny 2 tapitra ny live tsika fa alefaso ny JP vidy ray dia mahazo ray. Ao 349 000 ariary. 349 000 ariary le A75 hein. 349 000 ariary hein dia mahazo an'ity gratuit. Alefaso ny JP zao dia zao ary. Livraison gratuit izy raha eto amin'ny live hein. Livraison gratuit izy raha eto amin'ny live. Confirmation aza adino a. Kely sisa dia live tsika manko dia hifarana. Asako faraparany eo a le sarin'le kit mibalika rehetrarehetra nasehoko teo le nitenenina anareo teo. Raha avy aty amin'ny faritra ilay manao JP dia manantona hiasa. Oui, raha avy any amin'ny faritra nareo dia afaka manantona ze store eny akaikinareo rehetrarehetra eny misy daholo ny province rehetrarehetra eto Madagascar. JP any Madame Yantra Razafy Mandranto a. Aza adino mandefa MP a miaraka amin'ny contact sy lieu de livraison. Madame Lalatina Ranalisoa a. Aza adino a mandefa contact sy lieu de livraison ao anaty MP manao confirmation. I monsieur sa madame le kalondany fotsiny a. Hitako le JP aza adino mandefa le anaran'le produit. Feeling tsisy aloha tsikelikely fa 79 000 ariary monja nefa izy amin'izao promotion a. Feeling tsisy aloha tsikelikely Na fa koa mividy amin'le na koa mividiny anankiray amin'ireto nareo amin'ireto ZTE reto a dia mahazo feeling maimaim-poana. Tsy naharako. Fitina kely eo. JP any monsieur Ertina Rakotobe a miangavy anao andefa afatra miafina MP a ao amin'ny page ny Yas Madagascar amin'le confirmation le JP anao a miaraka amin'ny contact sy lieu de livraison. ZTE i monsieur Chan Sachan. Be dia be le commentaire antsika. JP le ambaliky 60 000 ariary dépôt voalohany aloha tsikelikely isam-bolana. D'accord, confirmation an'ny Madame Zokomi azafady a sur MP aza adino a. I Madame Vavimila Mori a aza adino mandefa ny MP a confirmation an'ny produit alainareo a miaraka amin'ny contact sy lieu de livraison. 5 minutes sisa, 5 minutes chrono sisa haingankaingana raha hanao JP an'ireto nareo mividy an'ity dia mahazo an'ity, mividy an'ity na mividy an'ity dia mahazo an'ity a. 349 000 ariary ty a. 75 tsotra. Ty 4G ty, 4G ty. 4G. Raha ity 4G ty izy a dia 299 000 ariary. 349 000 ariary a. 299 000 ariary a. Vidy an'ireto a dia mahazo an'ity a. Bonus ty bojo. Bojo ty 79 000 ariary ty raha vidiana nefa gratuit izy a raha manao JP a. Eto amin'ny commentaire nareo zao. Aza adino mandefa confirmation a ny contact sy lieu de livraison amin'ny MP an'ny Yas Madagascar na tonga dia manoratra SMS a eo amin'ny numéro épinglé a eo amin'ny commentaire io zao. Alefaso ny JP zao ary a. Zao ihany misy an'izay promotion zay a. Ao livraison gratuit izy raha eto nareo manao JP a. Alefaso ary ny JP anareo. Afaraparana amin'izay. Afaka. Ao faraparana antsika amin'izay. Faraparana antsika angambany io asehoko anareo afaka kely. Eo présentena farany daholo fotsiny le izy dia avy eo ho an'izay tsy maharaka zany dia to dia présentena aloha tombontsika amin'ny téléphone dia farana antsika amin'ny mbaliky. Ok, atombokako amin'ny A35 a ZTE Blade A35 corps a marque ZTE atao amin'ny asa 129 000 ariary ty a ny vidiny ty garantie 1 mois le izy. Ao 129 000 ariary a, raha mividy an'ity tsisy cadeau a, à partir an'ity misy cadeau. Fa nefa kosa nefa tsara be le téléphone, raitra de raitra, amin'ny vidiny 129 000 ariary. Miaraka amin'ny sim gratuit a, sady tonga de sokafana compte MVola maimaim-poana. Ao A35 core a, 129 000 ariary. A35 ZTE A35 a, A35 a 4G ty a, amin'ny vidiny 259 000 ariary. Vidy an'ity a, de mahazo an'ity. Ao manaraka indray a, A75 a, A75 4G a, 299 000 ariary a, 299 200 a, vidy an'ity a, de mahazo an'ity a anankiray. Ao farany a, ZTE A75 a 5G amin'ny vidiny 349 000 ariary, 349 300 a, 349 000 ariary a, vidy an'ity a, de mahazo an'ity a maimaim-poana. Zay raha mividy an'ireto anankitelo reto zany le nytany isaiko teo a, arakaraky ny fahefanareo vadika zao. Raha mividy ny anankiray amin'ireto anankitelo reto zany nareo a, de mahazo an'ity a maimaim-poana anankiray. Rehefa tapitra ty live-tsika ty a, de aza adino fa eny amin'ny store-tsika rehetrarehetra manerana ny Madagasikara misy an'ireto vokatra reto avokoa a. Fa mandra-pahalan'ny stock an'ity zany a, nazahoantsika cadeau zany hoe mila mihazakazaka zany nareo manantona store a, raha ohatra ka te azo an'le téléphone maimaim-poana. Zay de farany sisa ho azavainy Fifaliana sisa le M-Baliaka de Tonga de ho mamaraparany sika. asehoko anareo amin'izay ngamba le vokatra mibalika, ataontsika akaikaiky le izy, de amin'izay nareo mahita ohatry ny ahoana ny paozin'le izy, hoe ohatry ny ahoana ny hividiananareo azy. Ah, eo ary a, mahita ve ty? Atao mivadika le appareil, atao mivadika. Atao mivadika. Eo ary a, atombokontsika amin'izao le izy, misy a andreto le 200X, zany hoe lampy a anaky efatra, ray, roa, telo, efatra. De raha jerenareo zany hazavany a, de ohatr'izao, ray a, roa, telo, zay ny fahazavany, manana hazavana anaky telo a, azo isafidianana le izy. Misy a boîtier afaka hisargena téléphone anankiray a, ary a détecteur de mouvement a, afaka atao jiro ihany koa. De panneau solaire 15 watt a, ohatran'izao. De izy io a, raha ohatra ka vidinareo a, 579 000 ariary izy teo aloha, de lasa 529 000 ariary izy amin'izao. De raha ohatra ka ataonareo tsikelikely izy a, de mandoa 60 000 ariary nareo, de mitondra reo a rehetra ireo mody a, de afaka herinandro nareo a mandoa 11 700 ariary a isan'andro. Raha ohatra indray nareo isafidy an'le télé a, ty le télé, ohatr'izao le télé a, 32 pouces ty télé ty, télé 32 pouces io a, miaraka amin'ny lampe ohatra le teo ihany, zany hoe lampe anaky efatra, ray, roa, telo, efatra, de boîtier ngezangeza ohatry ty, boîtier afaka hisargena téléphone, misy télécommande miaraka aminazy izy ito indray a, de miaraka amin'ny panneau solaire 50 watt izy io a. Raha ohatra ka vidinareo a, ataonareo nareo cash a, de 2 099 000 ariary eo vidiny, fa raha ataonareo tsikelikely izy a, dia lasa mandoa 200 ariary nareo zao, de afaka herinandro nareo mandoa 400 ariary isan'andro a, ao anatin'ny herintaona. Ty misy an'le boom ty a, mandeha ohatran'izao ny hazavana io zao, farany mora indrindra de ohatr'izao a, de izao farany mazava indrindrany. De izy ty a, raha ataonareo tsikelikely mandoa 25 000 ariary nareo a, de mandoa 600 ariary ao anatin'ny ray taona. Ity panneau solaire ny a, panneau solaire le boom 2,7 watt. Ho an'ity indray izy a, ty indray misy pro, ohatr'izao koa ny hazavany a. Raha izy a, raha ohatra ka tsy dia mazava, zao izy a rehefa mazava, ary zao ny farany mazava aminazy. Raha ity izy a, dia 159 000 ariary ny vidiny a. Ity ny panneau solaire-ny a, 2,7 watt izy io. Dia raha ohatra ka hanjifa anazy nareo, raha ataonareo tsikelikely izy a, dia mandoa 1 501 ariary nareo a. Dia mitondra azy mody afaka herinandro nareo, mandoa 500 ariary isan'andro ao anatin'ny herintaona. Raha ohatra ka mila fanazavana fanampiny a, dia afaka miantso anay directement nareo a, na mandefa MP a, na JP direct. Zay raha vaky am'izay. Dia zay zany a momba an'le produit Mibaliaka sy ny ZTE a miprésentenay a androany a. Dia misaotra antsika rehetra ho an'izay nanao JP a, zay nanatrika ny live-tsika androany. Bye bye daholo. Bye bye, manaraka andray. Aza manao confirmation par message hein. Dia ataovy JP a. Merci. Bye bye.